Teo aloha teo dia maro ny tanàna nandalovan'ny havandra. Ankoatry ny fahasimbana fotodrafitrasa dia maro ihany koa ny voly izay ravan'ity havandra ity. Misy mihitsy aza moa no milaza fa toy ny totondry ny habean'ny havandra teny an-tanimbary teny. Vary maro noho izany no tsy azo nraisina intsony vokatry ny fandalovan'ity havandra ity. Fahasahiranana nefa no aterak'izany ho an'ny mponina eny ambanivohitra eny. Arahantsika ity fanadihadiana ity. Tena voa dia voa mihitsy ny mponina eto aminay. Misy izao tena tsy nahampakatra mihitsy na dia voam-bary iray aza ao anatin'ny tokantrano. Tena mahatsiaro tena sahirana ny olona nefa ny manodidina ny taona volana 1 sy 2 angamba ny hividianam-bary nefa amin'izao tena manomboka izao izany dia tena tsy maintsy hividy vary ny hovidiana raha tsy misy. Ilay kely manam-bary any ivelany any izany izao ohatran'ny manana fa ilay eto an-tanàna io mba afaka mifandamindamina ihany ny fividianan-tsakafo. Fa le kely manana zao dia tena hoe tsy na ny kely na tafakatra raha tsy hivarotra intsony satria samy miaro ny rambotoa tompoko na dia ny masombola zao tsy hisy intsony mihitsiny. Fa tena mangataka zay satria tena raikitra amin'ny tany izao taza-maso izao mba hoe azoazo fa ao amin'ny eo amin'ny 7, 8 hectares eo angamba zao dia tena hoe raikitra amin'ny tany tanteraka hatramin'ny mololo tsisy azo raisina. Ka tena miangavy zay tompoko raha mba azo atao mba jerevo akaiky ny momba anay eto tany ivelany Tondraky Atsimo fa commune Ambatomirahavavy. Fa tena mijaly sy sahirana tokoa ny vahoaka ary tena valala voatango ny mponina eto amin'ny faritra Amparihy amin'ny fokontany Ivelo izao satria very fanahy mbola velona satria tsy misy intsony ny azony horangotina na ny fambolena eny an-tsaha, eny an-tany am-potonety ary izao dia tena potika tanteraka, ny ahitra ho an'ny omby ary tena may na kirefotra tompoko.